Tsy kisendrasendra hono ny maha olona eo anivon'izao tontolo izao, ka na ny olon-tsotra na ny ministera mpiahy dia samy manana tolona fa raha rahatrizay tsika tsy ohatr'izao. Ho vidiana lafo ny ora, ny rivotra sy ny orana, raha toa ka tsy ho ampiasaina ny vola ho an'izay tena vahaolana. Ity tany tsy maintsy diavina fa tsy vitan'ny hoe mandalo dia miala, ekena samy manana ny tadiaviny fa izay tsy tia ny tanindrazany ihany no adala. Ny hoe handroso ve moa tsy handroso, ny androany sy ny rahampitso ve tsy ho vita ihany, ny loza mitatao nefa tsy azo anaovana andraso, andraso ka ataovy laharam-pahamehana ary ampitapitao any. Satria mampanahy ihany fa na ilay rivotra fototry ny aina aza ity niaro setroka nanimba tratra, na ilay ala maitso namirana saina aza ity nidorana sy nokapaina nanaovana zavatra hafa. Ohatranao ihany io nefa mba malala maratra, mba marary ihany koa rehefa misy tsy zaka, tadidio nefa fa raha io ny simba tsika ny rapa, raha io ny miova tsika ny tsy zatra. Ka raha manja ny velona, arovy ny aina, raha mamy ny aina, kajio ny tontolo iainana. Ilaina ny fandavan-tena amin'ny fiainana, mbola fotoanan'ny fanantenana izao fa tsy fiononana, tombony ho an'ny rehetra ny tombontsoa iombonana. Ka entanina sy tairina izay mbola matory, sao variana mitady ny lohany sy vodiny amin'ity tany boribory, lazao fa ny toetr'andro raha ratsy avy amin'ny devoly no sady tsy misy idiran'Andriamanitra akory. Tsy sotasota mivoaha io, tsy dikidikin'alika, fa fazaran-dratsy hatrizay io. Izay miandry ny fahatsapan-tenantsika. Olombelona ihany eto no fositra, iaraha-miaina, iaraha-mahita fa tsika no mpandoto sy mpamotika ary eto mandoza ny fahasalamantsika. Tsy kisendrasendra hono ny maha olona eo anivon'izao tontolo izao, ka na ny olon-tsotra na ny ministera mpiahy dia samy manana tolona fa raha rahatrizay tsika tsy ohatr'izao. Hovidiana lafo ny ora. Ny rivotra sy ny orana, raha toa ka tsy ho ampiasaina ny vola ho an'izay tena vahaolana. Ity tany tsy maintsy diavina, tsy vitan'ny hoe mandalo dia miala, ekena samy manana ny diadiaviny fa izay tsy tia ny tanindrazany ihany no adala. Tombontsoa iombonana.